Toy izao ny mety ho toetry ny andro an-dranomasina ny alahady 30 novambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy voalohan'ny volana desambra taona 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny any an-dranomasina fa afaka manararaotra mitrandraka ny harena azo avy amin'izay ranomasina izay isika mpiandriaka. Na izany na tsy izany aza, entanina foana mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, toetry ny andro manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka ny alina, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona ny alina, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra atsinanana kosa amin'ny fisasahan'ny fe-potoana, ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja roa metatra hatramin'ny roa metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, hahery indraindray. Avy ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an' Analalava. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.